Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Miaraka amin'ny TV Madapo ankoma hatrany ianao manolotra ny arabe finaritra tompoko. Miditra amin'ny andiany fahenina ny Carrefour des Entrepreneurs nikarakara ny Jeune Chambre Internationale d'Antananarivo. Ny sehatry ny teknolojia ny fifandraisana no nomena lanja nandritra ny roa andro tao amin'ny Carlton Anosy. Etsika natao any an-tanana ireo tanora hiditra amin'ny sehatry ny fandraharahana araka ny fanazavan'ny taleny ketikasa raha maritso amina vova. Mandrosy ny teknolojia ny fifandraisana antony mbola tsy afahany eto Madagasikara mirobiroba nefa ny tsy fahampian'ireo teknisianina mila teknisianina arivo isan-taona ny eto amintsika vitsy nefa ireo misafidy ity lalam-piofanana ity ka antony tsy mahampy ireo teknisianina ireo hoy rakotondrainy be Carol avy amin'ny Microsoft. Ny tanoratsika dia arisaina sy matsiro saina daholo ny fitanisa afaka hoteneniko angambany de hoe mila teknisianina maro de maro isika eto Madagasikara ary eo amin'ny arivo eo fa lafa kely ny isataona zany no ilaina inonina le sehatra asa satria ny teknolojia moa zany a dia ilaina amin'ny sehatra asa rehetrarehetra. Mila eo amin'ny arivo eo tsika raha teknisianina ny resahany eo anivon'ny fampiasana ny logiciel Microsoft andray a dia maro de maro ny fampiasana ny mpampiasa azy fa mbola miafikafina any ambadika any daholo ry zareo. Kina itenenina eto Microsoft zany dia hoe aza miafina any ambadika any nareo a manao an'ilay développement fa bonina izahay a anampy anareo a amin'ny fanomezana anareo ny logiciel. Manahoana kosa ilay hoe tanora mpandraharaha mampiasa an'ilay tik mety hoe manantona ny Microsoft efa betsaka ve sa mbola maro de maro ny tanora manantona ny Microsoft le hoe mpandraharaha zay izy a te hanorina ny orinasany a eo anivon'ny teknolojia vaovao zany izy tsy voatery hoe manantona anay a mivantana fa amin'ny alalan'ny internet any dia fa azony eo daholo zany a le hoe bizy farika nylazaiko teo bizy a BIZ SPARK ao amin'io internet io zany a dia hitany eo daholo ny information rehetrarehetra sy izay tolotra afaka homen'ny Microsoft anazy.